reklam nou. Tanta reklam nou. Fandaharana, andrenesanao fitsorona vavolombelona sy fampahirezana iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Arahinao isan'andro eto amin'ny Opfair Radio. Tanta reko aminao. Ny namanao Richard Andrianjatovo no manoloana anao indray amin'izao fotoana izao. Manasanao aho mba hangila tsofina tsara. Alôsika hivavaka. Mankasitraka raha io, mankatelina, fa ny fitantananao tsy misy tomika nafanay miona amin'ity namako ity. Mamela ny heloko, mamela ny heliny, ary oka mba ny fananao masina ny ampiteny ahy ary anome lesonanay hoentinay miaina eo amin'ny fanompoana sy fanarananao eo ampiandrasana an'i Jesosy Kristy eny amin'ny rao an'ny lanitra. Ny anaran'i Jesosy no angatana izany. Amen. Raha monina any amorontsiraka ianao na efa mba mpandehandeha any amorontsiraka dia efa mahafantatra n'izany atao hoe sangobary zany. Fa raha nafotaka ny fisangorana jirofo teo aloha dia ny sangobary indray a no maresaka zany a rehefa tonga ny famasany fary. Miandamy ambavy ny olona iray tanàna izy ireo a vonombonina hiasa avokoa satria tonga ny fotoana famasany fary. De ny olona rehetra de mifampiantso hoe andao isangobary e, sangobary rô e. Tsy mba tony amin'ny faritra any Tsianaka nefa ny any amin'ny faritra analan'ny Jirofo fa raha mijinjavariny any loatra de misangotra na mitango salombary kosa ny any amin'ny faritra Tsinanana. Raisina tsirairay amin'ny tanana zany a lay salombary iny a misy antsy ny tanana iny de tapana amin'ny alalana iny de ny tanana ila indray a mandray an'le efa voadidy na le voasangotra iny. Tonga amin'le fomba fiteny hoe saka malosy vozoka samy manana ny anitra ho azy. Samy manana ny fomba sy ny kolontsaina tokoa ny faritra maro eto Madagasikara ary nafinaritra anazy zany ny ainany zany hoe sangobary zany. Manao laharamahitsy ny olona de misy ny mpisangotra manapaka ny salombary ny fanitsy aminy a. Misy ihany kosa ny anankiray mitondra harona na helitra manangona niny rehefa feno ny tanan'le mpisangotra zany a de entin'ilay mpanangona iny hoe eo ambony tsi indray misy tsi zay mipetrapetraka ira lavidavitra ry mivelatra izy io le vary avy eo anaty harina iy zany de entiny ary de alahadany eo de miverina indray izy mitondra n'lay harona iny a anangona zay efa iny an-tanany mpisangotra rehetra. De toy zany mampatsiahy antsika fa ny fanjakan'andriamanitra ihany koa de fehezany fitsipika anankiray mba mahaelo ihany raha ohatra ka misy mitarika anao tsy anaraka fitsipika na anintsiny fitantanana azy. Tsy avy amin'andriamanitra zany satria tompo ny filaminan'andriamanitra ary ny fiangonan'andriamanitra de manaraka fandaminana izy. Korintianina voalohany toko fiefatra ambin'ny folo ny andiny fahatelo amby telopolo misy an'izany. Raha sendra tarakely ny mpanangona de injany misy feo ihany miantso hoe vary e, vary e, milaza zay fa efa feno ny tanany de avy alao e. Zay ny dikany misy lesona azo tsoana avy amin'izany. Fa nandritra ny taonjato maro de nisy antso nisy baiko ho amin'ny famonjem-panahy kanefa sika de tao mitarehidretra tsy mivaky loha ary lazainy Jesosy mihitsy fa vitsy no mamaly ny antso. Matio toko fasivy ny andivy favalo amby telopolo. Matio toko fasivy ny andivy favalo amby telopolo. Efa ela tokoa mantsy a izy no ny angavy asy anao mba hijoro eo amin'ny banka fa to tsorotitra kory sika raha asa famonjem-panahy resaka tsy taitra sika resaka momba n'izao tontolo izao ino fa mifampitaona mirotra ho any avokoa ny rehetra loza nefa fa ho an'izay tsy liana ny famonjem-panahy de hoy ny Korintianina voalohany toko fasivy ny andimy fahaenina ambin'ny folo loza raha tsy mitory ny filazantsara noho izany andeha hiasa de asa raha azonao an-tsaina tao aminao amin'ny toerana anankiray efa nomanina zany a ireo vary voasangotra reo. Mampatsiah antsika zany fa ny tena vary fa tsy ny tsiparifary no angonina ho any antsopotra de toy zany ihany koa fa raha ho avy amin'ny fotoana fijinjana zany hoe amin'ny fivaranan'izao tontolo izao dia hiavaka isika ka ny mendrika ny lanitra no andovan'ny fiainana mandrakizay. Zay mivoalazan'ny Tesalônianina voalohany toko faefatra ny andimy fahaenina ambin'ny folo sy fa fito ambin'ny folo
Tesalonianina voalohany toko faefatra ny andiny faenina ambin'ny folo sy fafito ambin'ny folo. Ho tavela eto ianjadiny loza fito farany ireo izay tsy namaly ny antso ny fibebana. Matio toko fatelo ny andiny faharoa ambin'ny folo misy an'izay. Matio toko fatelo ny andiny faharoa ambin'ny folo ary ny apokalipsy toko fadimy ambin'ny folo ray manontolo. Nafinaritra anahy tamin'izany sangobary zany de tsotra. Koragnana izao, koragnana zany an-tanimbary. Hey, fifaliana tsy misy toy zany. Rehefa miady ny resaka, mahafinaritra anie zany. Atao zany mba andaniana andro, andaniana ora, tsy atsarovana ny danika andro. Mamay moa zany any amin'ny faritra analanjorofo, mandoro tanteraka. De ohatran'izany koa ne, rehefa misy mpanota iray mibebaka, zay voalazan'i Jesosy, de fifaliana toy zany any an-danitra. Lioka toko fadimy ambin'ny folo ny andiny fafito sy ny andiny fafolo. Lioka toko fadimy ambin'ny folo ny andiny fafito sy ny andiny fafolo. Rehefa misy matsiary etaeta ozy ianao amin'ireo mpisangobary ireo de misy miatso zareo. Rano, rano, de iny misy manatona mitondra ranona pango. Mizaran'izany ho an'izay mila. Fa ny tena nafinaritra tamin'ity indray mandeha ity dia izao, ranombony mihitsy no nasolo ranona pango. Satria ny ranona pango tamin'izay fotoan'izay efa lany angazay ihany, fa ny lotsimo tamin'io fotoana io de tena efa vonona ho tsakotsakoana. De ho toy izany koa ho voky zavatsoa ireo mazoto manao ny asan'ny tompo. Aza manantena na inana avy amin'ny azonaina zany zay kamy miasa. Tsy ho voavonjy izy raha ny tena marina, satria hoy Paoly, raha misy tsy mety miasa de aoka tsy inana izy. Tesalônianina faharoa toko fahatelo ny andiny faafolo. Tesalônianina faharoa toko fahatelo ny andiny faafolo. Ny andro talata sy alakamisy moa no fadiny tany any amin'iny faritra nalanjorofo iny le nandehanako zany, saingy reto fianakaviana reto kosa de tsy mifady an'izany. Ary zany tokoa ny tokony izy, satria tsy nisy andro ratsy zany nataon'i Jehovah raha ny baiboly no arana fa araka ny voalazany Genesis toko faharoa ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo. Genesis toko faharoa ny andiny voalohany ka hatramin'ny fahatelo. De rehefa vitan'Andriamanitra ny lanitra sy ny tany sy izay rehetra ao aminy, de nitsahatra izy tamin'ny andro fafito. Tsy nanohy ny famoronana intsony izy fa ny andro fafito na ny sabata no niforonony farany. Kanefa na de zany aza de navany tamin'ny andro enina ny andro fafito, satria hoy ny baiboly hoe ary Andriamanitra nitay ny andro fafito sy nanamasina azy, satria tamin'izany no nitsaran'Andriamanitra tamin'ny asany rehetra zay niforonony tamin'ny nanaovany azy. Ny magaga de izao, tsy nataony tamin'ny andro enina zany fitahiana sy fanamasina na ary fitsarana zany. Navany tamin'ny andro enina mihitsy ny andro fafito. Misy dikan'lehibe zany, satria raha tiantsika no hitahian'Andriamanitra, raha tiantsika no hamasinin'Andriamanitra, raha tiantsika ny hiditra ao amin'ny fitsaharana na ara-nofo na ara-panahy, indrindra ny mba ho anisan'ny olona ho tafiditra amin'ilay tena fitsarana mandrakizay na ny fiainana mandrakizay zany, dia fahendrena ho antsika ny manaraka ny ohatra nomeny rehefa avy namorona izy. Izy no nanendry andro anankiray ho tahiana, ho hamasinina ary hitsaharana, fa tsy Adama sy Eva. Midika ihany koa izany fa tsy izay tiantsika atao no ataontsika fa izay sitrapon'Andriamanitra irery ihany. Ary tsy fahefan'olombelona no mamaharitra andro anankiray atao no sabata, fahefan'Andriamanitra irery ihany izany. Tsy Adama sy Eva ngeny nanendry hoe ny anahy ny andro voalohany ny anahy ny andro fahatelo ny anahy ny andro fahadimy. Fa Andriamanitra ny teny hoe ny andro fahafito. Zava-dehibe amin'ny Andriamanitra mpamorona iny sabatany, ka masarotiny azy zany. Ary mbola io resaka sabata io ihany ny fototry ny olana amin'ny andro farany, satria arakaraka izay andro amasinonao ho an'Andriamanitra no amantarana izay tean'Andriamanitra ho marina. Resaka fiankofana io fa tsy andro fotsiny. Diso be zany le filazana hoe andro fotsiny io. Tsy andro fotsiny io fa io ary a noraketiny eo anatin'ny didy folo. Zany hoe didy io, lalàna io. Raha nanome ohatra antsika zany le mpamorona fohy ny tany Edena i Adama sy Eva, de mbola nitohizany izany fanomezana ohatra zany rehefa tonga nofo izy. Fa tantarainy baiboly fa rehefa tonga nofo tao a Nazareta Jesosy, zay tany nabe azy araka ny fanaony, de niditra tao amin'ny sinagoga tamin'ny andro sabata izy ka nitsangana hamaky teny. Lioka toko faefatra ny andiny fahenina ambin'ny folo misy an'izay. Lioka toko faefatra ny andiny fahenina ambin'ny folo. Io ilay Kristy izay nandrasana ho avy nandritra ny taonjato maro. Jaona toko faefatra ny andiny fahadimy amby roapolo
misy an'izay. Jaona toko fahefatra ny andimy fadimy amby roapolo. Ary ny mpanaraka azy no atao hoe kristianina. Koa ny kristianina zany de manao to azy, manaja sy makamazina ny andro sabata izy. Ka rehefa ho avy kristy de ho fantany amin'ny fijery ndray mandeha monja zay azy sy izay tsy azy, satria hiavaka eo zay manao tsinotsinona ny fanamasinana io sabata io, manao tsinotsinona ny fanamasinana ihany koa azo mandritra n'io sabata io. Ary jesosy no ohatra ho antsika de andeha sika anao tahaka an' jesosy, hanaraka ny diany. De mipetraka amin'ny fanontaniana hoe kristianina marina tokoa ve ianao? Kristy tany am-piangonana rehefa sabata ny andro, ianao mankany an-tsaha, ianao mandeha misangobary, ianao mandeha misangotra letisia, ianao mandeha mijijavary, ianao mandeha miantsena, ianao mandeha mianatra, kristianina marina ve ianao? Atreo ny fiarahantsika amin'nyitian'io ity, mana hafa zay nataony kristy. Ny namanao Richard Andrianjatovo manome anao fotoana manaraka indray ary mametraka amin'ny veloma mandra-piona mandra-pitafa tompoko. Veloma tantaraiko aminao, tantaraiko aminao, fandaharana andrenesanao fitsorona vavolombelona sy fampahirezana iarahanao amin'ny namana Richard Andrianjatovo. Arahinao isanandro eto amin'ny Hope FM Radio. Tantaraiko aminao.